Ya, tena tsy de misy antony manokana fa hatramin'izay mihitsy ngamba. Sakay masika indrindra no hoaniko hatramin'izay pilokely. Irite be loka rehetra mihitsy tsy mety amiko tsisy sakay. Ohatrany hoe fitiavana sakay hatramin'izay. Misy rahan'le bandy kely eny tanàna zay maya sakay. Everinao fa tsy masika ny sakay. Awa iran'ny Jemimy zany gopo aleria. Ewa, tsy napoziko be tamin'izay. Tena ny tonga dia rano be aloha sotrona, rano mafana be. Tena mpina sakay be fa misy tena sakay pilokely ihany izy fa nasindra menaka dia le pilokely maina reny. Fikarakarako sakay nenaly za moa sakay tena ankafiziko pilokely dia tambosana sorona fotsiny le anana iny, tsy totoina tsy atao inona fa to dia alona anaty vinaigre sira. Tena tongolo sakamalaho kely miaraka amin'io dia avela ilona herinandro aloha zay vao ny anarany ve? Tsy mahafantatra ny anarany afa misy efa fividianako fotsiny. Tena mety efa mety namahay olona dimanjara. Karazana sakay tsy lanindimila pilokely aloha eo foana. Dia inona moa ny anaran'le sakay mazangara eny koa tiako loatra ny boribory eny fa tsy haiko ny anarany. Dia sakay maitso moa filazana azy any an-tanàna any, le sakay fanendy le endasina reny. Mombana sakay tamin'izay ohatra nanao fanambo mihitsy zay hoe zay malany sakay fifaninanana mihitsy hoe mihinana sakay eo. Dia tena sakay hohanina amin'izao dia asiana vinaigre. Zava-nitrangana andritran'izay nasiana nitodika le riz dia teo konkoa nisy rony ihany zany. Nasiana nitodika le riz dia nampiana ny le riz dia mahay mijafajafa be tasino tsy afaka le izy raha tsy nampiantsiny. Le riz nresy fetsifetsy kely aho tamin'izay dia nandoa any le riz tamin'izay zay resy matsy mandoa an'le zavatra rehetra teo zay. Ok, mahafinaritra ny sakay fa zay zaka ihany no hohanina. Zay foana moa reny kaly rehetra moa zany tsara foana ho an'izay ho ela velona mipina sakay.